Indreny vokatra tao amin'ireo konkoro raha ny fahitana azy nanao fa maro dia maro ireo tanora nandrianjara tamin'ny izay resaka konkoro izay ny fifanipazana ny diska ny hepoasy ny rehetrarehetra sy ny karazana ny so ihany koa ny zavatra tsikaritra ihany koa nefa maromaro dia maro izy ireo mazoto nefany a ohatra tsy dia tena mbola maro ihany koa ny tsy mahafehy tsara ny teknika fanatanterahana an'ilay konkoro izay. Marina tokoa izay namanao mbola tiana satria ny zavatra hita teny amin'ny kasana larobi dia maro tokoa ny ankizy no vonona amin'izay hiatrika nyndreny fanahana ndreny. Ny olana dia zareo any amin'ny faritany ny eto Antananarivo moa zany no manana tombony amin'izay a satria manana ny pista etsy alarobi ahafahana manao an'izay, fa reo pista any amin'ny faritany kosa dia amboamboarin'ny ankizy ihany a ny toerana izay ahafahany manao fanazaran-tena na eo amin'ny viky miakatra io a na ny vikin-dava ny fitaovana ihany koa etsy an-danin'izay a tsy manana ny ankizy dia hita hoe hosahirana izy ireo na dia hoe tiany ara ilay manao an'ireny concours ireny izany, kanefany dia araka ny nambarany talea teknika nasionaly moa dia hojeren'ny teknisianna amin'ny fédération na akaiky dia akaiky ny famatsiana fitaovana ireny atleta any amin'ny faritra ireny ireo likiparitra moa tiany ambara amin'izay sy ireo mpanazatra any amin'ny faritany izany homenina fifanana manokana mba hampianatra ny ankizy ny tena fomba mba hazahoana vokatra tsara eo amin'ny concours izay. Ny avy eo anivon'ny fédération izay indrindra ary atapitra izay ny fifaninany notanterana tamin'ny herin'ny androany no hoan'ny sokajy zandriny a tamin'ny itiny sokajy rehetra raha hofitinina n'izay rehetra rehetrarehetra manahoana ny fahitany eo amin'ny fédération azy. Araka ny namarany ramatoa Norolalao raha manantsoa andre mahazo filohan'ny fédération dia hanambarany fa azo lazaina hoe tratra aloha ny tanjona ary dingana ny vita tao anatin'izay fidinany tompon-daka ny Madagasikara izay manomboka eto izy dia hiatrika ny fampivondronana ny ekipam-pirenena malagasy hiatrika ireo lalao iraisam-pirenena ny fédération na hetsikilan'izay ihany koa mitondra fanazavana ny filohan'ny kluban'ny aspanatony tilara izay ti taranja fototra atletisme ity namanao mbola tiana dia mahazo vahana any amin'iny faritra tsimonosy iny satria dia izy no manana mpandray anjara betsaka indrindra na teo amin'ny sokajy zandriny izany na eo amin'ny sokajy zokony mazava loatra teo amin'ny sokajy zandriny dia zareo ny laharana voalohany teo amin'ny fahazoana medaly volamena. Ankapobeany dia nizotra tsara ny fananana no nisy vokatsoa azo na eo amin'ny tanora na eo amin'ny ireo zokony. Betsaka tamin'ny tanora nafaty ny record personnel ny amin'ny eo amin'ny performance betsaka koa no navita minima entina any amin'ny jeu de la francophonie, eo koa navita minima mandeha makany championnat du monde EKD dia atsoatsy zay moa no fanambarakaiky indrindra isakizy 20 Canada andeha amonjy tournoi d'athlétisme an la réunion any CGS. Azao hoe zany ny fanomanana ny ekipa pirenena malagasy ho an'ireo fanana goavana anakiroa izay andrasan'ny atletisme anjary ireo. Ny fanomanana ny ekipa national hovoriana reo ankizy ireo eto amin'ny fédération anaovana regroupement anomanana azy andeha akany la réunion amin'ny CGSOI dia navy eo mandeha makany Nice ho an'ny jeu de la francophonie mbola isy regroupement zany atsoatsy iarahana miaraka amin'ny ministera ny fanapahanjahantena. Ia fandraisana anjara voalohany ianao atao anatin'ny fitondranao ny fidinany tompondrakan'ny Madagasikara natrehana afa-povy ianao tratra ihany koa ve ny tanjona izay nyetriretinao? Azo lazaina hoe afa-po be satria nisy betsaka ny ankizy navita record personnel ary ny minima zany moa zavatra tratrara na efa nanao compétition maromaro na tratrarana zany mbola tsy tratra fa zaozao izy voatratra fa azo atao hoe sady hitako eo amin'ny tanora fa misy releve ny atletisme malagasy dia manana fanantenana betsaka. Teo fiarakarana ny zotra araka ny tokony izy hoe mifaninanana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany aloha azo atao hoe zotra tsara ihany eny nisy lesoka kely misy lesoka kely any a fa izay moa izay isan-kariva vory dia zay netsinety tamin'ny compétition amin'ny andro iny ny episiny na reniny tsy misy
tsikaitin kenas fan be ça fait Théophile là sa record deux fois, record junior et record senior, donc Timisi, j'ai pas les mots pour dire ni hafaliok. Il n'a pas ni fanouana na wetno ni club en tuara na tuetsi et malakasia et non pita. Fanouana na des donc na dai tennis ça on joue mais vous là on est pas comme sponsor et fanafoot. Manao ny fahitanao ny atletisma any mpatra tsy minosy azo lazaina hoe manana olana raha eo amin'ny afastiko. Ah non, atletisma faran'ny manky qui se manque équipement, ne fait pas la performance. Des ici centre de formation, c'est qui tout manque centre de formation et ne fait pas encadrement, c'est qu'à entraîneur, c'est qu'à marail. Enfin, manque équipement, manque entraînement. Des aime pas d'agir dans des athlètes, ne fait pas marail les athlètes. Monsieur qui se marmare faire une équipe noire à faire une club, monsieur non, ni un espagnol il y a qui en compétition international la manona fitano ah farfar so famisi reki Benjamin hande a Ligue de la Réunion hana un championnat des jeunes donc so qui accueillera à la Réunion de fin août so qui a comme président d'une fédération a nous hani sa famisi adja athlète et fait pas comme ni aspenato hana un coupe d'Afrique à Maurice donc so hane Saint-Douzian et qui soutient ni ni